fa amiko amin'ny maharasomotro anahy manokana zany a tsy midiky fa tsy maintsy hohanina fa rehefa misy moa ny atao hoe fampihavanana zany satria zaho olo vinagnano mera rehefa misy ny atao fampihavanana tsy misy milefitra ny ato ary milefitra koa mifanatona zany ka agny mahita zay fomba iaraha manapa-kevitry fa nyfantatsika moa fa ny makoto zany azoa zay fotokevi-dehibe zany iangatsika eto ka arakaraka zay zareo chef de mouvance rehetra moa any daholo ataoko zany fa afaka tsara manapa-kevitra zany fa raha ny irinay avy ety amin'ny trois mouvance de tsy voaka ny satany makoto ary fantatsika koa fa ny sadaiko moa de nisany mandray anjara amin'ity fanelanelanina atao tika ataoko zany fa tsy de hifanalavitra amin'izay na zay na tsy zay a tsy ho fizirizirina fa nata voatsika amin'izao na avy amin'ny aty an-danina amin'ny an-danina ka mino zay fa olonkendry reo olonbehibe reo efatra reo ka afaka hifanatona sy hifandamina mikasika efa misy ve fanelanelan'izay fionana zay natao amin'ny asamy ohatra hoe eo amin'nyreo le tsy olona tsy mitovy hevitra zany fa nareo sy ny ampilafira joely nyindrindra efa misy fionana ve a mialohan'izao ny fionana ofisial no tsy de azolazaina misy fa mitovy amin'n'olony rehetra mitovy amintsika samy malagasy a afaka mifanakalevitra afaka mifanapatapaka na ino na di ameko ohatra zay samby député ohatra député lasari amin'ny asate de député zay de misorona amin'ntoerana zay ary mambra ny asate de afaka mifampiresaka mifanakalevitra de samy manao fanakalozakevo satria mitandrazana tsy an'olo taokona fô antsika jiaby na ny manohitra na eo amin'ny fitondrana de tompony titandrazana tto de misy ny fanomanana réconciliation zay karakarainanjaloefa mizaozao zany eo ampitadavina amin'ilay comité d'organisation zareo mba hampatonga de izy hoe otody neutre zany a manahoana ny mivoasa vadimanana hoe sy ny mivoasa telo a eritreritra ny andray anjara ao anatin'ny fampionana io raha ohatra ka hoe otody amina fampionana marina le izy le fotokevitry le fampionna moa raha ohatra hoe fampihavanana tsotro zao ny amin'nyizyty sy tonga le tany mazava le fitripitaloha tsy maintsy mandray fanapaha-kevitra amin'ny fivoriana zany zay ary zay de manana ray aman-drina tsy maintsy miara aminy hoe ahoana afaka atao fa zao ny zavatra misy ataony monjaroandre fa malagasy izy tompotanindrazana izy afaka miantso a ohatra nataony fetisao zay nanao dinidinika atao amin'ny karletona regny a de azo atao zany raha ohatra fa tsy maintsy fampiarana ary mazava mialohana tena fitsipitalao ary manaiky an'izany ve ny chef de mouvance indrindra fa président Marc Havalomanana rehefa mahatsodrano aminy zay ataoko fa tsy metrika problème zay.